Fankalaza ny fahatelo taona ny siny ny fikambanana votina ny vondron'olotsotra izy araka izany ara ny fanamarirana ny tsingertaona amin'ny alalan'ny hetsika tanterany any amin'ny tokotany malalaky ny fokotany andavamamba anaty azo faharoa isy ny fanentanana sy tadiavana vahaolana entina amoahana ny firenena amin'izao krizy izao fanampanazavana azy. Tamin'ny taona 2024 no nananganana ny fikambanana vondron'olotsotra ary makalaza ny fahatelo taonany zay ankehitriny. Eo anao zany fankalazana izany dia manokana hetsika lehibe zahay rapitso asabotsy 17 novambra 2024 manomboka amin'ny 10 ora maraina. Izany dia atao amin'ny kianja malalaka ao amin'ny akaikin'ny fokotany andavamamba anaty azo faharoa. Itoerana io dia eo ampitan'ny eglizy Une Chapelle izay eo ampitany eo misy lalana pavia dia amin'ny paviny anao manaraka dia tonga amin'izany toerana izany. Ny hetsika ho ataonay dia tsy araka n'izay fisehon'ny mahazatra fa hetsika manokana izay anehoanay tsy mba araka ny fanaon'ny olona manao fety fa kosa entinay maneho amin'ny fiarahana amin'ny malagasy tsy vaky volo ary ny olotsotra tsiray avy ny amin'ny zavatra misy amin'izao toetra raha misy eto amin'ny firenena zao dia ny krizy zany izay miatra amin'ny isam-baravarana sy ny tokantrano ny fianakaviana tsiray avy.